Eny ary, miarahaba antsika indray mpanaraka ny pejy RGL amin'izao tolatolakandro izao. Live spécial ity an, izay misy andiana fanontaniana eo amin'ny fito eo ho eo. Mba tiako apetraka amin'ny filohan'ny fanavaozana, Randrianirina Michaël. Izay mba ilanay valinteny tompoko raha mba sitrakao. Voalohany amin'izany ny momba ny gestion de catastrophe naturelle, ny amin'io cyclone tao Toamasina sy izay mbola ho tohiny. Araka ny tarehimarika nomen'i Madame Adèle, izay fantatsika rehetra, izay mamoaka chiffre exact Isan'andro eo amin'ny tambajotran-tserasera dia mitatitra aho ny fanontaniana napetrany izay hitako hoe pertinent nefany an tsy valianareo dia aleo za hamerina indray satria izay moa nanangana ny atao hoe tambajotra n'olom-banona dia mi-relayer an'ilay information zany. Hoy izy, tsika moa mahazo fanampiana eo amin'ny un milliard 500 millions de dollars eo eo isan-taona, ka amin'io vola fanampiana 1 milliard 500 millions de dollars io an, ny 630 433 269 dollars no efa nivoaka, hoy izy. Dikan'izay an, mbola misy eo amin'ny 800 573 000 dollars tamin'ny fotoana izay namoahana ilay chiffre aloha, fa tsy hoe amin'izao ora izao, no mbola tsy mivoaka. Fanontaniana mipetraka, ahoana ny fampiasana an'io vola io? Aiza io vola io? Ary nahoana no tsy azo ampiasaina mihamehana amin'ny zavatra misy any Toamasina? Zay zany fanontaniana voalohany. Mbola ao anatin'izay gestion de catastrophe zay ihany dia fanamarinana ataony ihany koa ity izay hitako hoe pertinent dia ampitaiko averiko aminareo indray. Manoloana ny fanadiovana ny rano maloto satria misy rano maloto vokatry ny cyclone iny ao Tamatave. Lazainareo fa hoe miandry ny frantsay isika ahazo famatsiana na fanampiana fanadiovana ny rano. Tsika ve zany miaina ao ambanin'ny assistanat, Andriamatoa Filoha? Nefa araka ny tenin'i Madame Adèle ary hamafisiko sy hamariniko ihany koa dia itsika efa nanana tetikasa ny amin'ny resaka fanadiovana ny rano ho azo sotroina. Ohatra izany ny fanaovana suro tsy voatery anaovana projet intsony hitadiavana financement hoe aiza ny suro fa efa haintsika ny manao an'izany tamin'ireo tetikasa teo aloha. Sa ve Sa ve fanontaniana mipetraka dia ny hoe moa ve ny araraotina, izay foana moa ny problème eto Madagascar hatramin'izay, zara aza misy cataclysme naturel, zara ary misy catastrophe mba azahoana financement dia handeha indray ny kopa-kisasahan'ireo tompon'andraikitra sasatsasany hatrany an-tampony ka hatraty ambany. Io le hoe fahorian'ny sasany ny fifalian'ny sasany, io le lazaiko tamin'ilay statut-ako hoe sao dia hararaotina indray ity resaka cyclone ity mba azahoana financement nefa misy zavatra azontsika atao avy hatrany eo an-toerana satria tsika manana manam-pahaizana fa ohatran'ny tiantsika le assistanat. Ny antony dia satria izao angambany le assistanat zany a mba ahafahana mampiseho hoe za mikarakara anareo vahoaka, satria le assistanat, inona moa le assistanat? Miandry fanampiana de tonga le fanampiana, tonga le suro, de hoe za nanome anareo rano fisotro madio, zaho nanisahirana nanome an'ity, nahita an'ity financement ty ho anareo, nefa ny zavatra azo vahana tsara eo an-toerana, hoy izy Madame Adèle. Ka sao la fanontaniana mipetraka, sao dia fomba anankiray na zay ampisehoana hoe misy messia indray? Efa fantatritsika moa ny anaran'ilay messia fa tsy tononiko anarana, tsy Lionel Messi akory ny anarany fa messia izy, hitantsika any efa ahofahofa eraky ny tanàna any ny sariny. Araraotina izay zavatra izay mba afahana hoe io fa nanome an'izao indray e, ingahy Mesia. Ny manaraka an'izay amin'io resaka gestion de catastrophe naturelle io, ahoana ny ny amin'ny lafiny évaluation préliminaire des dégâts no tsy natao hozy izy Madame Adèle? Azo atao tsara hoy izy fa maninona tsy ampiasainareo ny ny mpianatry ny ENI ka mampiasa ny technologie amin'ny resaka relevé amin'ny zavatra misy ka tablette no ampiasaina. Efa nanao kajikajy izy raha mila tablette 100 amin'ny vidin'ny tablette iray dia eo amin'ny 200 000 dollars eo raha be indrindra nefany ahafahana manao ny évaluation ny catastrophe exacte fa tsy tombatombana maso fotsiny hoe zao isan-jato io. Vitan'ireo mpianatra malagasy ny manao an'izany ary mety mba ho asa ho an'ny tanora ihany koa ny manao an'io relevé io ao anatin'ny fotoana fohy. Fa maninona no tsy atao? Fa miandry ny fanampiana avy any ivelany foana ve izany? Aiza ny kit d'urgence amina situation de catastrophe ohatr'izao? Ary nisy fanontaniana napetrako teto tamin'ny, tsy fanontaniana fa tamin'ny carte sur table, fa inona ny manakana anareo tsy manao an'ilay déclaration de catastrophe naturelle eo anivon'ny ONU? Inona no manakana anareo tsy manao an'izany? Sa ve raha atao ilay déclaration officielle de catastrophe naturelle dia tsy afaka werawera intsony ny olona sasantsasany ao aminareo izay tianareo hasandratra ho mesia? Dia amin'izay vita ho azy ny propagandy mialohan'ny fotoana dia ny cyclone no ataovanareo fitaovana hanaovana hoe za namaha olana nefa tsy voavahanareo ilay olana. Ianao ihany no niteny hoe tsy vitan'ny fanjakana malagasy ity. Sa zay le stratégie hoe tsy vita fanjakana malagasy fa vitan'ny Mesia. Hainareo izy, tsy tononiko ny anarana. Inona ny manakana tsy hanao le gestion de catastrophe naturelle mba ho tonga daholo ny eran'izao tontolo izao? Za zao zao à mon petit niveau, za pasitera kely tsy aninona tsy aninona ty, nanao an'izany tamin'ireo mpiara-miasa amiko aty amin'ny Eglise Protestante de Belgique, dia niteny izy hoe aiza ny zao sy zao, tsy nahita valy aho. Mba hahafahan-dry zareo mono mobiliser ny Belge iray manontolo. Izany hoe ny fanjakanay hoa tsy mbola nanao an'izany. Inona izany ilay sakana tsy hanaovanareo an'ilay cata déclaration officielle de catastrophe naturelle? Inona ilay kajikajy ambadika? Dia avy eo nefany an, ny diaspora sy ny Malagasy no asaina manao tolona tsy omby tratra. Dia nisy tolo-kevitra ihany koa napetrakay tao amin'ny carte sur table hoe ampitsangano ny couloir humanitaire. Mahalala tsara an'izany ny mpanolotsainanao Andriamatoa Filoha, Madame Onitiana Realy. Tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina fa tsy natao. Tena te hamaha ny olana marina ve nareo sa occasion de werawera ty? Io anie tsy vitan'ny hoe mandehandeha anaty ranom-potaka dia tia vahoaka e! Zay mantsy ny communication nareo amizao hoe mbola tsy nahita filoha aho nandeha anaty ranom-potaka fa ny fandehananao anaty ranom-potaka tsy manome hanina anay. Tsy ny fandehananao miady varotra amin'ny tôle amin'ny olona eo Tamatave no hoe tena tia anay. Jereo le fitarainan'ilay tanora omaly iny le hoe hifamono eto ve zany tsika ozy izy amin'ny vidin'ny hazo ny tôle. Vao lasa anie ianareo e! Dia ambony ambany Tamatave e! Amin'ilay resaka hoe vidin'entana e! Trois fois plus! Tsy voafehy le gestion de crise. Tsy voafehy hoy aho. Fa saromana amina communication. Communication nareo henjana be satria efa nampianarin'i Rajoelina. Tompony nareo sy Rajoelina. Hainareo io werawera io. Lasa mandeha hoe ah mahafatifaty kosa izy an, ah izy ahodinareo any resaka. Noana zahay fa tsy ny mahafatifatinareo no ilainay. Hainay koa mandeha anaty ranom-potaka raha ilaina. Ataovy ny déclaration de catastrophe naturelle. Ataovy ny fangatahana couloir humanitaire. Raha te hamaha ny vrai problème amin'ny Malagasy. Fa inona no manakana? Sa manjary tsy misongadina ingahy Mesia? Izay ho asandratsika olon-tsambatra rahampitso. Avarina an! Fanontaniana manaraka ihany koa. Izay apetrako aminao, Andriamatoa Filoha. Teny Madame Adèle ihany ity. Miala tsiny aminao Madame Adèle fa lasa ny anaranao moa izany no teneniko eto satria ianao mamoaka an'izy amin'ny Facebook dia mi-relayer araka ny fangatahanao. Misy le projet d'investissement de soutien aux capacités de la communauté de développement de l'Afrique australe. Averiko, projet d'investissement de soutien aux capacités de la communauté de développement de l'Afrique australe, projet StatCap 2. Dia ny fanjakana malagasy izay tarihinao nilaza hoe mila manao réalignement ny financement. Tsara be zany. Fotoana angambany izao, Andriamatoa Filoha sy ny ekipanao, hoe mba ahafahan'ny INSTAT sy ny université publique malagasy amin'io projet io hisitraka an'izany ao anatin'ny réalignement. Fa ny fanontaniana zay, le fanontaniana niteneny Madame Adèle ary averiko aminao, hoe firy amin'ny université malagasy no nisitraka amin'io projet d'investissement de soutien aux capacités de la communauté io de développement d'Afrique australe? Firy? Tsy zatra an'izany nareo fanjakana hoe nous demandons des comptes, fa tsy communication irahanareo vos valets de pouvoir à deux balles hoe ah, izy kosa bogosy, izy kosa mahafatifaty, izy kosa zao. On s'en fout de votre bogosité, on s'en fout de votre piandrité, on s'en fout de votre conviction religieuse. Nous avons faim. Où est le baba? Zay nanay, zay nanay vahoaka, aiza ny sakafo? Donc manana zo zahay, tompoky, demander des comptes. Tsy maninona avoay indraindray ny miaramila anareo rapitso amoaka ny sariko hiteny hoe io olony foza, tsy maninona. Zay moa fomba fiady am'izao. Vous n'avez pas d'argument, perroquet daolo nareo mianakavy. Za, tompo, cause ny itsanganako eto tsy mampamenatra any milahatra miaraka amin'izy anizy ny tananareo milahatra miaraka ampiatsabavy sentia e. Oui, satria misy zavatra iombonanay ka iarahany mijoro am'izay, fa avy eo koa samy manana conviction anay zahay. Araraotiko masy ty vidéo ty fa tsy mahita ambara nareo isaky mametraka fanontaniana aho, fa milalao intelligence artificielle no ataonareo ao Ambotsorohitra ao sy ao amin'ny Assemblée nationale. Zany ve no gestion de crise, intelligence artificielle? Raha marefarefa mitany eny le izy e, au ras de pâquerette. Avy eo sy anareo manao live daholo ny valet du pouvoir nareo rehetrarehetra, tsy mampihetsy-bolomaso azy zany. Ny any cause no mampijoro ahy. Donc vos intimidations et vos propagandes de haine tsy misy fiatraikany amiko mihitsy. Valio ny fanontaniana technique de miresaky tsika. Fanontaniana manaraka. Miala zay fa sady mamaky an'io satria niraisiko soratra, hitanareo fa ataoko taratasy sao de avy aminareo manao podrefitra. Ah, nisy fanontaniana napetraky ny mpanao gazety taminao, Andriamatoa Filoha, rehefa niverina avy any Abu Dhabi ngambany ianao iny raha tsy diso ahy. Ahoana ilay fangatahany Donald Trump ny amin'ilay fanaovana ny fonja any Madagasikara? Za koa nametraka fanontaniana tamin'izay. De ozy ianao namaly ny mpanao gazety hoe mbola tsy naka fanapahan-kevitra ny fanjakana malagasy. Oh, monsieur le président, zany ve mbola andrasanao fivoriana conseil des ministres? Zany ve mbola andrasanao andinihana an'izany? Tsy manaiky an'io zahay vahoaka malagasy hoe ny ny tany malagasy atao prison à ciel ouvert an'ireo olona zay alefa aty ireo, satria ce sont des gens dangereux ary tsy réfugié. Ao avy indray ny totokely hiteny hoe ah, aiza ma kristianina anao fa tokony mandray ny réfugié anao. Ce sont pas des réfugiés, ce sont des gangsters, ce sont des gangsters. Hilaza hoe aa ah, zay ne ka réfugié nay zany ane a tokony andray réfugié ny kristianina. Tsia, mandray réfugié ny kristianina fa tsy mandray gangster hifehy ny firenetsika, hampitahotra ny firenetsika. Ka ahoana ny amin'io? Tsy nanome valiteny ianao hatramin'izao. Meo valiteny mazava zay hiteny hoe nanaiky ve ny fanjakana malagasy? Ny hanaovana an'io fonja io aty Madagasikara sa nandà? Aza atao mody fanina any fotsiny fa mila réponse zahay ary réponse officielle. Sao dia sanatria ary mba efa nanaiky ihany dia atao en douce any le izy. Io anie tsy maintsy hipoitra e. Apetrako ny fanontaniana. Fa za matoa mametraka fanontaniana dia efa manana valiny ihany an. Fa sao dia heverinareo fa hoe tsy manana valiny, matoa apetrako izy dia misy dikany fa ho an'ilay opinion publique no mila an'izany. Manaraka an'izay, ho an'i Moscou ianao sy ho an'i Frantsa. Efa fantatray fa ho an'i Moscou ianao, tsy vao izao no le fanambarana fa efa fantatray taloha izany. Ary ho an'i Frantsa, le tany Frantsa ary moa nahemotra. Ok. Ny fanambarana hitako mandehandeha any dia tsy hoe hoe la, la, le chef de la junte militaire dia ho avy any Frantsa fa tsy hoe filoham-pirenena. Samy hafa. Samy hafa koa ny atao hoe filohan'ny fanavaozana sy ny filohan'ny repoblika. Miala tsiny aminareo mpanara-dia azy aho, tsy filohan'ny repoblika izy fa filohan'ny fanavaozana. Samy hafa izany. Aza rebirebena ny vahoaka malagasy ka lalaovina amin'ny teny fa ny teny misy dikany. Filohan'ny repoblika izy raha voafidy, élu. Ary ny olona élu ihany manana prérogative diplomatique. Na amin'ny fanendrena ambassadeur, na amin'ny fandreketana ny décision amina relation bilatérale na multilatérale. Seul le président de la République no manana an'izay prérogative zay. Vous n'êtes pas le président de la République, je suis désolé. Vous êtes le président de la refondation. Pour la refondation de la République. Hein? Zany hoe en vue hananganana an'ilay République vaovao, mety République fahadimy angambany. Misy dikany zay ry vahoaka malagasy fa aza mandeha amin'ny santimaka. Hajao ny fenitra. Ka mahatonga miteny an'izany ho an'i Russie ianao, hihaona amin'ingahy Vladimir Poutine zay ny communication ahelinareo, ok. Nampanantsoina koa ianao ho any Frantsa, raha ny tena marina, tsy haiko hoe ho any ianao sa nampanantsoina satria ny ngeza no mampiantso, ça veut dire quoi, est ce que anjarako tsy hiteny zavatra be dia be aho, fa izao. Tsy afaka ny mamatotra ny ho avin'ny fanjakana malagasy ianao en tant que président ny fanavaozana fa tsy président de la république. Eo amin'ny accord izay ho raisina. Te hanontany ny constitutionnaliste rehetra aho. Todika aminareo manam-pahaizana amin'ny constitutionnaliste. Manana fahef manana droit ve ny président de la refondation amin'ny accord hamatotra an'i Madagascar amin'ny ho avy nefa izy tsy président élu? Fanontaniana apetrako izay. Averiko indray, mitodika aminareo constitutionnaliste rehetra rehetra, manana droit ve ny président d'intérim? Satria ny teninareo intérimaire. Fa tsy mbola président de transition izy a! Eo mantsy le flou, dans quel cadre légal no ahafahanao hamatotra ny ho avin'i Madagasikara amin'ny accord amina firenena anankiray? Eto tsisy resaka hoe aa enao tsy tianao zany le hiarasa amin'ny vazaha, tsy any ny resaka, aza avadika zany fa fantatro ndray mantsy le reto mpanaraka anao reto dia hanova resaka, aa tsy RGL io tsy te hiarasa amin'ny vazaha, tsy any le resaka. Fa misy lalàna mifehy azy angambany io an! Ka iza manana droit an'izay ve izy? Ry zareo ho anareo manam-pahaizana, mitenena moa rehefa tsy rehefa matahotra nareo sao dia ho tratran'ny gagazo, alefaso aty amiko ny valiny miaraka amin'ny lalàna dia ho lazaiko eto. Fantatro fa nareo misy aminareo tsy te hiteny mafy fa mangidihidy ny taninareo fa tsisy. Io ny numéro-ko io an, WhatsApp. Appelez moi. Fa za mametra-panontaniana. Ka raha ho any Russie ianao Monsieur le Président, arahaba soa arahaba tsara, ho any France ianao arahaba soa arahaba tsara, dia izao, diniho tsara hoe inona ny fanapahan-kevitra ho raisinao amin'ny hamatotra ny ho avin'ny firenena malagasy. Mety tsy eo amin'ny pouvoir intsony ianao rahampitso, fa ny décision noraisinao, nekenao tamin'ireo olona ireo, izahay sy ny taranakay no mi-s'engager amin'ny tohiny. Noho izany dia manantena ny fahendrenao aho fa enga anie mba ho tena ho tombotsoan'ny taranaka malagasy no andehanana no andraisanao décision na dia tsy tokony handray décision aza ianao raha araka ny hevitro fa tsy hoe hiarovana an'ilay sezanareo sy monsieur Siteny. Tononiko tsara mihitsiny hoe mila arovana ny ianareo satria matahotra inona? Tsy fantatro. Raha fiarovana an'i Madagascar dia je suis d'accord fa raha fiarovana olona mba ahafahany mitondra misy problématique éthique ao ambadik'izany. Zay mahatonga miteny hoe andeha nareo dia aleontsika hifanafatrafatra sy hifamarafara handeha ho any amin'ireo tany matanjaka ireo. Ah, manaraka an'izay. Ao anatin'io ihany. Ny ny zavatra mampatahotra anah Nisy koaky nivoaka navoakan'ny namanay Mostana tamin'ny maly, tamin'ny fanendrena an'ingahy Ny Rado Rafalimanana, deux jours après dia misy ny abrogation, dia manontany tena daholo ny internautes fa nisy inona nahatonga an'izany, dia ny problème dia problème-na autorité. Mametraka fanontaniana aminao Andriamatoa Filoha, moa ve ianao mahafehy ny olonao? Voafehinao ve ireo olona eo ambany fiadidianao? Satria manendry ny anankiray dia mi-abroger ny anankiray. Misy problème ana leadership entre deux généraux. Fantatrao ilay olona ireo, mpiara-miasa aminao, ny iray lehibe an'ilay toerana anankiray matanjaka dia ny iray ao amin'ny ao aminao ao dia mandeha ny guerre des égos entre deux généraux dia mifampisabote dia enao eo ampovoany entre le marteau et l'enclume. Fa matoa mahasahy manao an'izany ireo olona ambany fifehezanareo a, dia mipetraka ny fanontaniako hoe est-ce que vous avez l'autorité sur vos hommes? Je me pose la question. Firenena ity a! Tsy capsat intsony ity a! Firenena ny resaka eto. Ka raha olona tsy manana autorité amin'ny olona feheziny fa samy défier ny autorité anao, je me pose la question, est-ce que vous êtes vraiment à la bonne place pour diriger le pays? Désolé monsieur le président, teneniko mahitsy zay. Parce que avant d'aller loin, un capitaine de bord, capitaine de navire, c'est lui qui donne les ordres à ses hommes, izy manome baiko ny olona. Imaginez ange hoe mandeha mandeha sambo tsika, dia miteny capitaine, à tribord, zao degré, dia manao an'le anona ny mpiasa aty, zao mivily mankany sambo, ny ary manao makary, ho aiza ity sambon'i Madagascar ity? Ianao manome baiko, ny aty ambaninao samy mandeha amin'ny alehany. Henonay izany ao an-dapa ao. Fa tsy to teny amin'ny olona sasantsasany ao ianao. Satria misy force politique samihafa ao aminao, eny na nareo samy soi disant coalition nareo ary tsy mifankahazo. Fantatray anie izany e. Fa rehefa miseho télé nareo an, sy miseho Facebook nareo an, dia hoe zay pro un colonel. Fa ianao mahalala tsara mon colonel. Fa ireo manodidina anao ireo an tsy tia anao. Fantatrao izany. Afaka manao démenti ianao fa fantatrao izany au plus profond de vous même. Ka tsy problemako izany hozy ny olona. Oui, na dia tsy mitovy hevitra ary tsika sy ianao an, sa matahotra ny ho avin'ny firenena hoe hanao ahoana ny resaka autorité sy commandement. Nefa ianao hamatotra ny firenena amin'ny accord amin'ny firenena matanjaka, tsy misangisangy aminao anie zany Poutine zany e! Aleo dia ho lazaiko eto, Poutine rehefa oui dia oui, rehefa non dia non, sao lahy maika hahazo reconnaissance, zay mantsy hoe ah ka mila reconnaissance isika, d'accord, je suis d'accord, fa aza milalao afo. Fa rehefa mifanaiky amin'i Poutine anefa ianao handeha hilalao ny kiraron'i Emmanuel Macron rahampitso, Poutine tsy hitsitsy anao an. Dia ohatr'izay koa ry amin'i Macron ianao manaiky hoe eny ary izao, nefa anie tiako tenena hoe asa raha tsapanao hoe sao dia mi-depasser anao le événement. Et je m'excuse, je vais me poser la question, est-ce que vous avez l'épaule pour large manoloana ity géopolitique ity? Géopolitique, henjana be an'io géopolitique amin'izao an, manao faux pas ary l'erreur n'est pas permise. Manao faux pas amina décision géopolitique eo ianao, mon colonel, dia ny taranaka malagasy no ifafanitsohana. Ary matahotra ve hanao faux pas ianao satria nahoana? Mety manana bonne intention ianao. Fa ireto manodidina anao ireto samy manana ny patron-ny amin'ny vazaha koa. Ny conseiller-nao ireo an, izay mamafa ny kiraronao ireo dia manana patron ny vazaha. Vazaha lazaiko eto hoe fanjakana. Dia hoentiny any an-kady ianao fa hoe ah io milamina io président, amin'izay ianao mahazo reconnaissance, tsika efa milamina daholo amin'io dia ianao roboka. Nefa izy an efa manao plan B ao an-damosinao miaraka amin'ny olon-kafa. Izany rehetra rehetra izany. Ka zay le mahatonga miteny hoe tsy voafehy ve le troupe-nao? Nefany a ny décision ho raisinao eo a ha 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 hi-engager anay tsika mianakavy pendant des décennies. Ary zay tsika mahalala fa ireo olona manodidina anareo dia manana zavatra arovana. Zay ny fanontaniana. Donc je vous pose la question monsieur le président avec tout le respect que je vous dois, soyez honnête envers vous-même. Tsara ny fahefana Andriamatoa Filoha fa soyez honnête envers vous-même, voafehinao ve ny olonao? Ireo milaza fa olonao. Ary raha sanatria ka tsy zay no izy, ho voafehinao ve le firenena? Satria tsy vitanao rery io. Ka raha sanatria ka misy doute, ho aiza tsika izany? Ho aiza tsika ity izany? Ianao miteny andao ho any Paris, ny zalahy miteny andao ho any Moscou. Ianao miteny andao ho any Moscou, ny sasany miteny andao ho any eh, Addis Abeba. Ho aiza tsika ity? Ireo conseiller-nao ireo ve Ho an'ny tombotsoan'ny firenena sa ho an'ireo patron-ny ao ambadikany? Ary za tena miteny mihitsy hoe ireny dia traitre de la nation. Satria raha ohatra ka ny intérêt an'ilay firenena manao lobbying amin'ny alalan'ireny olona ireny ka mi-s'infiltrer ho conseiller-nao an, Aiza le souveraineté ny firenentsika? Ary zay no maha zay gardien de la révolution sarotiny amin'ny souveraineté. Zay mahatonga miteny aminao mon colonel, mitsangàna ianao, tena ataovy adina maramila ty zavatra ity, ary aza avelan'ireo olona ireo baikobaikoana ianao amin'izay ataony amin'ny tombotsoany. Zay anie ny zavatra nangatahanay hatramin'ny voalohany e. Tsy fanoherana anao mihitsy ny anay fa hoe nataonao eo an-tsasany le zavatra de tamy daholo ry zalahy retsy fa tena ataovy tena hoe io directoire militaire tonga dia adina maramila ary ianao miaramila tena vrai a fa tsy le hoe adina miaramila coquille fa ao anatiny a politicien véreux daholo manompo patron hafa zay anie le problème eto e le le cap le coquille ty ivelany a militaire fa le ao anatiny politicien véreux matokisa ianao ireo miaramilanao ireo ary raha ohatra ka misy ny division fotoana angambany zao a ampihavano ny tafika rahalahinao ireo Tao anao no mipoitra fa aza ho baikoin'ny retsy olona retsy izay manao tohatra fiakarana anareo tafika. Za tsy miaramila miteny an'izany, tsy manan-kavana miaramila, sao dia teninareo angamba misy havan'ny pasitera angamba eo amin'ny tafika eo, non. Zay angamba no no teny izay ampalifantina apetraka ka dia anjaranao no mieritreritra, lavalava ihany iny lalana mankany Moscou iny an. Ny Fanahy Masina hibitsibitsika aminao mon colonel. Za tsy mi-douter mihitsy ny maha mpiandry anao. Et qui suis-je pour douter de votre engagement spirituel? Matoa ianao nanolo-tena ho mpiandry dia misy antso tao. Za tsy miditra amin'iny. Be dia be ny olona manao commentaire amin'iny non. Je me réserve de hikitika an'izany satria affaire anao sy Andriamanitra. Justement, je fais appel an'izay antsonao izay. Jereo reto vahoaka malagasy miandrandra anao. Jereo. Dia jereo retsy le manao ohatr'izao aminao daholo e, colonel, colonel, colonel nefa ny kibon'ny fatiny. Mbola fotoana zao misafidiana ray aman-dreny a. Choisissez le peuple et nous serons derrière vous. Teniko zay. Choisissez le peuple et nous serons derrière vous. Rejetez ces oligarques. Rejetez ces crapules, ces voraces. Manimba ny firenentsika. Diovy ny tanàna. Vonona izay vahoaka hanome tanana anao raha tena sincère ianao. Tsy mora tokoa mitondra firenena. Tsy hoe miteny aho hoe za mahay, non. Matoa zay mitatata teto an, dia ny fahatsapana zay mahatonga hoe raha ohatra ozy ianao non, efa lasa latsaka lalina aho pasitera, tsy afaka manao marche arrière intsony aho. Manana fomba maro ianao afahanao milaza an'izany aminay vahoaka. Fa raha zao fijerinay azy zao an, ho sahirana ianao. Ho sahirana ianao. Ao aoriana kely ao. Misaotra antsika naharitra nihaino an. Mirary soa ho an'ny dianao. Jesosy no, miala tsiny amintsika tsy kristiana fa voatery miresaka amin'ny tête à tête aho zao, Jesosy no hitari-dalana anao, hanolo-tsaina anao. Henoy ihany ilay feo kely, tsy dia manahoana noho ilay feon'ilay olona manodidina, watawata hozy ilay fitenenana, ilay mandrobo, faites très attention ho an'ireo mpandrobo fa manimba io, manimba io. Samia tahin'Andriamanitra.